izany moa no anisan'ny tanjona lehibe izay apetraka Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny, ka na mamaky isika na miaino isika na mianatra isika na mandinika ny tenin'Andriamanitra dia tokana ny zavatra tadiavin'Andriamanitra ao anatin'izany dia ny fankatoavana hatrany. Ary zay no anankiray amin'izay mampiavaka atsika. Na inona teny toriana, na inona teny ambara, na inona teny voasoratra, na inona teny voarakitra, dia itsika dia miezaka ny ankato ary tsy maintsy fampitarika ho amin'ny fankatoavana izany hatrany. Ka raha ho ambara ity tenin'Andriamanitra amin'ity hariva ity dia maniry aho raha maniry mba tsy ho mpiaino fotsiny ihany anenao fa ho mpakato mihitsy. Aleluia! Mazava be ny nolazainy ny tenin'Andriamanitra natao amin'ny boky ny fanambarana zay miresaka ny aminy hoe zay masina aoka mbola iamasina ihany, natao amin'ny boky ny Koritianina faharoa ny toko 9:7 zay nampirisika ny amin'ny ialana, isarahana ary mba tena hoe tsy ifamatorana na ifandraindraisana amin'ny endriky ny faharatsiana rehetra, dia ny teny izy hoe mivoay eo aminy ianareo, misaraha aminy ianareo, aza manendry zay zavatra tsy madio. Fa rehefa ataontsika izany dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe ho raintsika Andriamanitra ary itsika ho zanany lahy sy ho zanany vavy avokoa. Hoy indray Paoly eo amin'ny bokin'ny Hebreo izay mifakitsika teo manao hoe mieza mitady fahamasinana fa zay tsy manam-pahamasinana tsy ahita ny tompo. Tena zava-dehibe zany, ary azo lazaina mihitsy hoe miantoka zavatra goavana indrindra eo amin'ny fanompona sy ny fanarahana an'Andriamanitra. Noho izany dia tena lehibe tokoa ny ianarantsika zany fahamarinana zany, ary araka ny nambara teto indray mandeha, fa nilazaina teto indray mandeha, misy karazana sekoly be dia be tsy maintsy hidirantsika ny fanompona ny tompo. Raha misy ny sekoly ny finoana, raha misy ny sekoly ny fanetretena, ny sekoly ny fitiavana, dia azadino fa misy ihany koa ny sekoly ny fahamasinana. Aleluia! Mitadasika ary mivelatra be ity hevitra mahakasika ny fahamasinana ity, fa ijery ampahanjavatra ao anatin'izany tsika amin'ity tolakandro ity. Ary zay no niresahako tery am-piandohana hoe maniry raha maniry mba tsy mpiaino fotsiny ihany ianao fa ho arahanao fankatoavana mihitsy izany tenin'Andriamanitra izany. Inona marina moa ny atao hoe fahamasinana? Manahoana marina ny mahakasika izany? Inona ny tombontsoa entin'izany? Move tena obligatoire izany, ary ahoana no atongavana amin'izany stady ny fahamasinana resahan'ny Baiboly izany? Tsy jery zavatra be dia be tsika fa zavatra telo ihany dia ivavaka tsika rehefa avy eo. Voalohany indrindra
iresadesakitsika ny tsara ho fantatra mahakasika ny fahamasinana fa anankiray faharoa zay lehibe ho jerevantsika de ny mazava-dehibe ny fahamasinana ka ao anatin'izany a no iresantsika ny aminy hoe fanamasinany tena ary farany a melohany amaranantsika de ho resantsika ny aminy hoe ahoana sy ahoana moa no atao a mba atongavana amin'izany. Voalohany ary inona moa ny atao hoe fahamasinana? Izy io a araka reny resahako teo mivelatra dadasika tena lehibe mihitsy a de tsisy teny anankiray zay itompona ampahana milaza sy mamaritra azy fa kosa zay tsara ho fantatsika. Voalohany toetran'Andriamanitra izy io. Faharoa ratsorina adika miteny anankiray ny hoe masina de hoe matoa, tsy misy tsiny, tsy misy loto, tsy misy betona. Ary raha miresaka zany tsika ny hoe fahamasinana de midika zany ny aminy hoe fahadiovana. Alleluia. Misy teny eo amin'ny baiboly hitatsika rehefa mamaky tenin'Andriamanitra tsika hoe satria masina aho hoy Jehova. Verina indray mandeha miverina indroa miverina matetika io teny anankiray io. Nisy fotoana teny lazan'Andriamanitra mihitsy tao amin'ny teniny neny anako tamin'ny fahamasinako. Tena masina Andriamanitra. Alleluia. Mahavariana ihany iny mieritreritra hoe mivavaka kanefa tsy mifototra amin'ny fahamasinana. Mampandiny tena ihany ary malasa saina mampametra-panontaniana ihany ny hoe fivavahana ny resahana Andriamanitra ny tokoiny kanefa lay fahamasinana de tsy tafiditra, tsy resahana, tsy asiteny ho ditsity ao anatin'ilay tontolo ny fivavahana. Tsika eto amin'i Jesosy mamonjy de fiangonana masina. Alleluia. Zay mahatonga ny zavatra zay atao eto ohatrany hoe tery ho an'ny olona mpihinana mambolina de matetika no andrenesapeo hoe tery loatra, tery saina loatra, sarotony loatra, tena ohatran'izao loatra. Fa ho azy mpamaky baiboly mpandinika tenin'Andriamanitra, masin'Andriamanitra, masina ny fanompona azy, nisanisa zanany, nisanisa mpanompony de tokony andeha amin'ny lalambe ny fahamasinana. Raha tonga eto ianao amin'ity arivo ty saotra ny tompo ao, engany eka izy hitarika anao, hitondra anao, hitahiry anao ary ieny hanampy anao hiakatra amin'ny ambaratonga ambonimbony kokoa ao amin'izany atao hoe tontolo ny fahamasinana izany. Ny fahamasinana ve izy io a araka ny resahako teo fahadiovana de ny tena tsika ray manontolo mihitsy, ny momba tsika rehetra mihitsy zay a no tsy maintsy masina. Miainga avy ao amin'ny fo, miainga avy ao anaty. Baiboly de miteny manao hoe Andriamanitra tsy mijery miseho ivelany fa mijery ny fo. Sambatra ny Matio apo fa izy no hitan'Andriamanitra. Ny olona izay tena manaraka an'Andriamanitra marina, tena miaina amin'ny fahamasinana marina, de miainga avy ao amin'ny fony, lay fo ibeny ny maha izy azy ny
fahamasinana masina ny fony tsisy eritreritra hafahafa fisainana maloto feritreretana sadasada ka sanatria isy fialonana isy fankalana isy fampezerana isy zavatra maro samihafa fetsarambelatsy na toy zany ao anatiny ao fa ny eo ampony ao a Jesosy no manapaka ao ny fanahy masina no mameno ny fony zay mahatonga le hoe tempolo ny fanahy masina zay mameno ny fony a tenin'Andriamanitra atopoko ny raketako ny teninao mba tsy hamitako aminao zay mameno ny fony a fatahorana an'Andriamanitra fitiavana an'Andriamanitra zay mameno ny fony a fahadiovana fahamasinana zany no mameno ny fony averiko ndre mandeha ny fahamasinana miainga avy ao amin'ny fony zany mahatonga ny olona masina ny teny lazainy masina ny aben'ny ampony tenena ny vava hoy Jesosy betebenge no miseho amin'ny endriky ivelany betebenge no ohatrany hoe tiana songatana maizy azy amin'ny endriky ivelany fotsiny fa rehefa mandeha ny andro mandeha ny olo mandeha ny fotoana miseho eny amin'ny teny lazainy ny maizy azy sy izay rakety ny fony na dia lalina saropatarina zay zany anadio ny fotsika ny Andriamanitra androany mba hatratrarantsika le tena fahamasinana dia ny fotsika mihitsy eny no sasany Jesosy amin'ny rany hodioviny amin'ny teniny hodioviny amin'ny fahasoavany hodioviny amin'ny fanahy masina ary rehefa madio io a madio ny teny lazaitsika madio ny eritreritra madio ny fisainana alleloia madio ny fijery maso Jesosy dia nampianatra ny olona dia ohatrany hoe tena matetika dia zavatra marivo sy akaiky zay mitakany fa Jesosy nampianatra zay rehetra mijery vehivavy hilazy dia efa nijangajanga taminy tapony sahady fa maninona misy an'izany le fo tsy manam-pahamasinana le fo tsy misy fahamasinana anyka vo mijery teraka ho azy fitsiritana filandratsy teraka ho azy ny fijangatsangana teraka ho azy atahiny falaim-panahy samy alaim-panahy ny olona rehetra raha tarian'ny filany sy angoleny izy hoy Jakoba nampianatra fa ny fakam-panahy rehefa torotoronina teraka hota ny ota rehefa tanteraka dia mitonga amin'ny fahafatesana tsy fahamasinana zany fa ny olona manana fahamasinana madio ny fijeriny maso amen amen ny tsy fitorinany zany dia mampirongatra ny filandratsy ka tsy tanora tsy lehibe tsy olo lefa manambady dia indrisy babo ny filana andevozy ny filana mifanadala olo lefa samy manambady dia mifanadala ary indrisy lava ny valotony sy ny fahavetavetana mahatsiravina dia mahamenatra ho anatin'ny fiangonana sanatria isiny ny fiarahana maloto isiny ny fitsangatsangana fahavetavetana faharatsy-piainana halako i Jehova ny fivavahana aroaroa paratsina dia lasa tafitohina ny maro
ho an'ny olona ty azy satria betsaka koa ny olona lina amin'izany fivavahana sandoka fivavahana tsy zany efa aly ery izy mazoto ery izy andeha ho any ka misy faharatsiana ilomanosana any misy fahavetavetana iainana any misy fiainam-paharatsiana fiainam-pahadalàna fiainam-pahalotona fa Andriamanitra tsy mba ao amin'izany toerana zany fahamasinana ny mendrika ny tranony mandrakizay raha mety ianao miteny aminao zay mpanompon'Andriamanitra eto amin'ny foibe dia mifanaraka amin'ny fampahery iady amin'ny fitsangatsangana amongotra zany eto amin'ny vakany fa mpanjaka fahamasinana fahadiovana mba ho fahamasinana mendrika an' Jesosy mamonjy mandrakizay amen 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 halleluja tsy azo ekena zany hoe olona efa manambady dia mbola lasa indray anadala ny vadiny hafa anadala tanora hafa tsy mety zany halleluja raha mpitozy teny manao an'izany hoatsaraka amin'ny anaran'i Jesosy amen ary eto zay dia miteny raha sanatria misy olona mbola mialokaloka amin'ny andraikitra ao anatin'izany fitondran-tena tsy mahomby zany mananatra anao zay mibebay anao toerana masiny ty fiangonana masiny ty Andriamanitra eto ary satria titazona ny fanatrehantsika ho tazomintsika izany fa sary-piaro araka an'Andriamanitra izany halleluja zay le fahamasinana madio ny fo madio ny teny lazaina madio ny fijery maso madio ny fandrenesany sofiny ny olona masina tsy manaiky ny anaovana baka ordure ny sofiny ka zao resaka tsy manjary rehetra zao dia andaniny andro hoenona zao lainga rehetra zao dia ho andaniny fotoana mbo enoina tsia raha nivavaka amin'ny mpanao salama aviliony masoko tsy hijery zava-poana dia tsika koa hivavaka tapenako ny sofiko tsy haino zava-poana masina ianao masina tsika doterizina amin'ny fahamasinana halleluja raha mamaky ny boky ny Daniela toko voalohany andiny fahavalotsika dia misy koa ny atao hoe fahamasinany tena io le ty ivelany madio tsara ny feritreretana madio tsara ny fo madio ny fisainana madio daholo ny conscience tsisy zavatra fahafa mihitsy any anatiny fa io fahamasina tsy mijanona ao anatiny tsy mijanona ao anatiny io mitatra ty ivelany io amen dia lasa masina automatika ny fitafiana tsy noko mihitsy hoe olona masina dia hisarigaika amin'ny fitafiana satria hiteny hoe tsy mijery ny velany Andriamanitra fofotsy ny jereny tsy marina zany tsy marina zany ny fahamasinana ao anaty na tiana na tsy tiana dia hiparitaka hiaina ary seho hivoaka ety ivelany saotra ny tompo feto amin'i Jesosy mamonjy no ahitana vehivavy mitafy mahafinaritra indrindra sy ho aleloha mafy be raha nabavesana ary anao zay somary mbola taratara kely ao anatin'izany leson zany dia mampahery anao zay mampirisika anao zay fa tena tsy mahafaty ny manao akanjo motina akanjo ara-dalàna mitafy normal tsara fa vao mainka aza mampiakatra amin'ny valeur anao zany vao mainka mampiakatra amin'ny fitahinanao zany ary ho fahasoavana zanakao raha mbola volanao ny miala amin'ireny mieza foana hijery aiza ny mety aiza ny araka an'Andriamanitra aiza ny tsara aiza no tena araka ny tenin'Andriamanitra dia ianao no mametra ianao no mijery an'izany ary ny tanora rehetra tenenina ianao lazaina ianao
tsy mitondra makay zany akanjo somary maniditsidina fa mitondra mifampitena sy mifaravana mahamenatra mampaherin'ny tanora rehetra ny ankizy rehetra nareo ngeka zanaka Jesosy zanak'Andriamanitra nge nareo mba nramo nge manao akanjo lava tsara modina tsara mitafamasinana dia mitsiroy ao alohan'ny fitaratra ho hitanao fa tena zafikely ny Sara ianao asiana amenina mafy be ho an'ny anabavy rehetra vavaka ho anao zay Andriamanitra ne hiasa amin'ny fiainanao anao ny zava-dehibe ho anao amen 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 reo rahalahy sy anabavy any ampitan-dranomasina indrindra ho an'ny any Frantsa tamy mandrosony any ary tena mirimborimbo resaka fivoarana sy ny resaka fandrosoana amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy ary saika isam-bolana farafahatarany dia mikorina toy ny rano tsy efefena ny fiazakazaky ny lamody fa misaotra amin'ny tompo fa reo anabavy any nyo firenena io dia mitafy ara-talàna tafy normal tsara any ka tehiriziny tompo ao amin'ny fahasoavana izy ireo Andriamanitra mihitsy no manome fanamarinana ny fanompony izy ireo alleloia io lamody io tsy ho tapitra mihitsy io be dia be nefa niezaka nanenjika an'io fa mifarany reraka sy tonga teny amin'ny atsasadalana dia vizaka aizaka ry vitina tiako aizaka tao an'izao tiako aizaka zipo lava be mamafy lalana nefa tatabitrana hatrany amin'ny fotope Andriamanitra tena dia jereo ange manahirana misy mitendra fa lazaina ohatr'izany nanary mivantana ity rem-pianakaviana ray dia zao no lazay ny tany velany tany amin'izay ohatry hoe vola amin'ny pastera miala hoe tsy vola amin'ny pastera miala tsy an'le resaka fa tiana ho tahina ianao tiana ho tonga ny an-danitra ianao tiana hiandova fahasoavana ianao alleloia alleloia ka izay mahatonga anay mametaka mazava tsara hoe tena ilaina ny fahamasinana ilaina ny hoe miaina ny fiainana masina sy madio eo anaten'Andriamanitra ny devoly dia nampitahotra mialohan'ny nitoriana ny titeny teo ianao dia ahita raharaha ianao voaka Facebook ianao raha revo ianao zao zay voany any tsy maninona ary isorako amin'ny tompo fa pastera benja dia manam-pahasahina ihany koa izy ary isorana ny tompo fa izay efatra amin'ny rahalahy dia miray saina hoe zao no izy ho adinina amin'ny tanantsika ny rano ty fiangonana ty raha sanaty sanaty ka very no izany aleony marina ho marina ihany aleony masina mbola ia masina ihany masiny Jesosy mambonjy amena ny fahamasinana ve amin'ny lafiny rehetra fiainana andavanandro fomba fiteny fifandraisana manolona serasera manolona mipetraka foana ny fahamasinana io dia toetra iray karaktera iray tsy amboamboarina fa tonga natioranao mihitsy le izy nanomboka tamin'ny fotoana nandraisanao an' Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny tenanao manokana tsy ianao tsony velona fa Kristy ny velona ao anatinao raha masina le ao anatinao masina automatika amin'izay zavatra mivoaka rehetra zay no natonga ty miaramila anankiray tratra ny dressage nalaza be tao amin'ny camp nisy azy io mpivavaka
io mpivavaka izy atsy hoe ty samy mpivavaka zany dia izy ty manamboninahitra lefitra anankiray mpaniratsira fivavahana ny antso azy dia rehefa natsona tonga dia efa garitavory efa voantso monato sita diosy le ankiray opay ah taitra be le mpivavaka nahita valy vetivety izy hotahin'Andriamanitra ianao monato sita opay aho ah hotahin'Andriamanitra ianao monato sita nandeha nidaka nandeha mifandrahonana mahiteny gasy sa tsy mahiteny gasy mahiteny gasy tompoko opay ary ah hotahin'Andriamanitra ianao monato sita farany nampidirina tao amin'le fonjany miaramila ahoana lasa ny 2 andro 3 andro mbola tsy niova hevitra ihany farany nanantona azy ty manamboninahitra ambony fa maninona ianao no ato zao ka izao ny zavatra nisy ay dia ahoana ozy izy ianao rehefa nasainy ado zidana anao an'izany dia ozy aho hoe hotahin'Andriamanitra ianao moa nado zida fa ianao zany tsy mahay akoatra an'izay za tompoko tsy mahay miteny ratsotsony alleloia tsy hainao tsony le fiainana fafo tsy hainao tsony le miatsara velatsy tsy hainao tsony le mandaingy tsy hainao tsony le manao zavatra tsy mety satria nahoana Jesosy misy angeny ao anatinao e alleloia fa tsy hoe tandremo a efa miaraka amiko mila mananina tsara fa za rehefa mivadika tonga dia mivadika biby a biby ahoany ny olon'Andriamanitra tsy mahay mivadika izany nao atao brosety nao atao saosy nao atao hoana ny ondry a dia ondry foana io ianao koa natao hoana natao hoana zanak'Andriamanitra foana ianao ary tsy zanak'Andriamanitra hoe sanatria amin'ilay fiteniny ordinaire fa zanak'Andriamanitra masina ianao ka na inona miseho na inona mitanga manana fahamasinana eny ambony fiarakodia eny ambony moto eny le adama ela indraindray manaraka eny akaikikaiky eny misy olona manavotohana tandremo a tadidio miaina amin'ny fahamasinana ianao mandeha amin'ny fahamasinana ianao alleloia ao an-trano ao masina eny an-dalana masina eny amin'ny miariary masina ty am-piangonana masina amin'ny tsy misy pahity mbola masina ihany amen tsy mila caméra caché zany tsy mila détective espionner ny fiainanao hoe mba arao maso kely hoe mba tsikilovo kely hoe mba espionner kely inona ny nakaiza dia nanao inona dia inona ny nataony taizavy ny trageny dia tsy mampiaya ianao tsy mampiaya iny fa lasa mivoaka any hoaiza ndray zao iny amony telefônina zao iny rehefa avy eo a vonono ny telefônina dia tsy hitanao tsony ny trasena anazy fa nakaiza afaka adiny telo voavelona indray ny telefônina misy tsy mazava fa taiza ianao teo naninona ianao teo izy ve moa tsy anana ny lainga ao alahatra fa Andriamanitra mahita ny zavatra rehetra tsy ho toy izany eny antsika eto lehilahy sy vehivavy masina tanora lahy sy tanora vavy masina amen mba fantatrao ve fa tena misy dikany ary lanjany lehibe mihitsy zany hoe masina ianjely a manaraka anao andro manalina ny fitahian'Andriamanitra manaraka anao amin'izay rehetra alehanao Andriamanitra manavaka anao ao anatin'ny be sy ny maro misy zavatra tsy ananany hafa tsy hitovizanao amin'ny hafa fa tena natokana ho anao rery satria no le fama
masina anao anatinao dia Andriamanitra mihitsy nanavaka anao avako ity lehilahy ty ity vehivavy ity satria lehilahy masina vehivavy masina. Alleluia. Zay tsy tokony hanaovantsika tahaka amin'ny fiteniny zao tontolo zao. Indray dia very mihitsy rehefa manao fiteniny zao tontolo zao zay ny sasany voaka daholo ty terme rehetrarehetra vocabulaire tsy fatapototra very ianao aza malahelo amin'izany any ianao no ohatrany hoe tsy maharaka fa mbola ho avy lay fitsaran'Andriamanitra matahotra eo lay fotoana ankiray isoloany Jesosy vavanao teo no ahitanao fa tsy maty antoko ianao tsy nanenenanao mihitsy niaina tamin'ny fahamasinana niara-nandeha tamin'ny tompo sy mifahatahorana azy satria zay ka misy farany ty zavatra rehetra ity. Alleluia. Reto misy taridalana mahafinaritra vitsivitsy azaraintsika melohan'ny ampitantsika amin'ilay fizarana farany eo anoloan'izany tsy tongatonga ho azy ny fahamasinana fa misy tigana tsy maintsy ataontsika ray amin'ireny ny fiezahantsika anadio ny fiainantsika ny tenantsika mila ezaka mila fikirizana ary mila fandavatena fanetretena zay iny andiniantsika tena hoe tompo inona ny zavatra mbola tsy mety eo amin'ny fiainako inona ny zavatra mbola tsy araka ny sitraponao indraindray eo amin'ny fiteny mbola misy zavatra amboarina indraindray eo amin'ny fomba fisainana mbola misy zavatra mila amboarina dia hoentinao anatrehan'ny tompo mihitsy zay le fiezahana anaisotra ny zavatra tsy ara-dalàna rehetra fa ndenge jerevantsika reto zava-dehibe vitsivitsy ireto. Jaona voalohany toko fahatelo ny andininy fahatelo amin'ny anaran'i Jesosy. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahatelo ary zay olona rehetra manana izany fanantenana izany ao aminy dia manadio ny tenany mba hadio tahaka azy. Alleluia. Manadio ny tenany mba hadio tahaka azy. Inona mahatonga an'izay? Satria le fanantenana ao anaty iny fanantenana io fiainana mandrakizay iny fanantenana io lanitra vaovao tany vaovao iny fanantenana io fitsenanan'i Jesosy ho izy amin'ny andininy faharoa. Ankehitriny dia zanak'Andriamanitra sika nefa tsy mbola naseho antsika izay toetsika ratrizay fa fantatsika fa raha iseho izy dia ho tahaka azy sika fa ho hitantsika izy arak'izay maizy azy. Firy mba manana fanantenana eto hitsenan'i Jesosy? Amen, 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 amen. Dia noho izay zavatra izay indrindra mazava-dehibe ny tokony ezahantsika mba anadiovatsika ny tenantsika anamasinantsika ny fiainantsika isan'andro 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 isan'andro. Vavaha ianao tompo amasino ny fiainako amasino ny tenako amasino ny fieritreretako amasino Andriamanitra amasino aho. Faharoa Petera faharoa toko fahatelo andininy raika ambin'ny folo andininy roa ambin'ny folo zao vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Koa raha ho levina toy izany zao zavatra rehetra zao dia olona tokony hanahoana moa ianareo amin'ny fitondran-tena masina sy ny toe-panaraka an'Andriamanitra sady miandrandra mafy ny mampafaingana amin'ny fiavian'ny andron'Andriamanitra zay andoro sy alevina ny lanitra ary ampiepony tena ny zavatra rehetra amin'ny hafanana mivaivay. Fitondran-tena masina toe-panaraka an'Andriamanitra olona tokony hanahoana moa isika hoy ny Baiboly zany hoe tena tokony hanahoana ny fiezahantsika anamasitena isan'andro anamasitena mandrakarivo
amasino ao Andriamanitra, amasino ny fiainako hoe, amasino ny foko hoe rongotsy zay zavatra mbola tsy nambolen'ny tananao nefa mitsiry eo amin'ny fiainako. Inona no zava-dehibe ao anatin'izay? Hoy ny baiboly eto, dia hoy izy manambara zany fiezahana zany a dia sady fiandrandrana ny teny fikasana no manafaingana ny fiavian'ny andron'Andriamanitra. Manafaingana, hitanao raha ny faminaniana rehetra ary famantanana ny fiavian'i Jesosy dia presque efa tanteraka avokoa, tena efa tanteraka, efa tena miazakazaka. Fa maninona ary ny tompo no ohatry hoe mbola maharitra? Maninona ny tompo no mbola tsy tonga dia mbola afaka manompo azy sika n'ity alahady fa 7 ny volana septambra taona 2024 ity? Raha mandinika tsara ny ty andininy ty ianao, satria hoe andrasan'Andriamanitra amin'ny ran'Andriamanitra fo mihitsy, manokana mihitsy tsika mpanompon'Andriamanitra, zanak'Andriamanitra, mba ho tonga ao amin'ilay haavy ny ara-pahamasinana tadiaviny sy takiny, omeny fotoana. Jereo anke ny fampidirana amin'ny biby tsororota ao amin'ny samby fiara. Mety mibatainao avy ny sokatra, sa ve ny alurany ihany no alurany? Fa nandrasan'Andriamanitra ho tafiditra, nandrasan'Andriamanitra ho tonga, nandrasan'Andriamanitra tena hoe mise en place tsara tao amin'ilay samby fiara i Noa, menakavy sy ny biby tsororo lasy vavy. Zay vao nakaton'Andriamanitra varavarany samby fiara, zay vao nalatsak'Andriamanitra ny ranonorana ka nisokatra ny loharano tamin'ny lalina rehetra, tonga ny safotrano. Ianaro zany fahendreny zany, andeha namasy tena rahalahy sy anabavy, andehantsika tena hiezaka isan'andro anamasina amin'ny fiainantsika. So dia mba zay sisa no andrasan'ny tompo, so dia mba zay no andrasan'Andriamanitra. Tena zava-dehibe zany. Fahatelo, Timoty 2:2 andininy 1:20. Timoty 2:2 andininy 1:20. Zao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Koa raha misy olona manadio ny tenany ho afaka amin'ireny, dia ho fanaka ho membonahitra izy, efa no hamasinina ka mahasoan'ny tompo, voavoatra ho amin'ny asa tsara rehetra. Ny olona manadio ny tena, miezaka manamasy tena, miezaka manolo tena, miezaka manatratra ny ohatra ny fahamasinana takian'Andriamanitra ao amin'ny teniny, reny a dia ho tonga fanaka ho membonahitra, tonga fanaka mahasoa, tonga fanaka voavoatra ho amin'ny asa tsara rehetra. Lasa ampiasain'Andriamanitra, lasa ataon'Andriamanitra fitaovana. Mba firy ny teo ampiasain'Andriamanitra amintsika rehetra? Alleluia! Mba eritrereto ange saino ange ianao io no ampiasain'Andriamanitra. Mahafinaritra ange zany tamin'ny andro ny tsy fahalalana ny devoly ny nampiasa antsika, nampiasain'ny devoly tamin'ny zavatra maro samihafa. Voavonjy-tsika ankehitriny, olon'Andriamanitra tsika ankehitriny, tonga mpivavaka tsika, malala ny fahamarinana, fa ndraindray tsika dia mipetra-potsiny eo fotsiny. Misy Andriamanitra te hampiasanao, misy Andriamanitra te hampiasanao, te hanao anao fitaovana. Fa mialohan'izany tsy maintsy ianao manamasy tena aloha, tsy maintsy ianao miakatra amin'ny fahamasinana aloha, fa rehefa vitanao zany ampiasanao Andriamanitra. Engany mba ho ampiasain'ny tompo daholo ny tanora antsika. Alleluia! Rehefa ampiasain'ny tompo ny tanora, mampahery ny ray aman-dreny izy ao an-trano ary amin'ny fotoana mahareraka ny ray aman-dreny, manampy, mamaha olana, tsy problème izy fa solution. Amen. Mahafinaritra zany
engany mbo ampiasain'ny tompo daholo ny ray mpianakaviana sy ny ray mpianakaviana amin'ny tokantrano misy azy. Alleloia. Dadanay tena ampiasain'ny tompo, mamanay koa tena ampiasain'ny tompo mihitsy na inona olana avy any ampianarana fa tonga ao an-trano zay dia hainy mihitsy ny mampahery anay, manao soutien de moral foana izy. Tena fa zava-dozy zany hoe ampiasain'ny devoly zany, zava-dozy zany tena engany tsisy nizaniza azony devoly ampiasainy eto amin'izao fotoana izao. Tovy amenina mafy be ary zany. Alleloia. Koritianina faharoa toko fahafito andininy fa voalohany. Koritianina faharoa toko fahafito andininy voalohany. Koa raha manareo teny fikasandreo sika ary malala indrindra, dioko sika hanadio ny tenatsika ho afaka amin'ny fahalitoana rehetra na amin'ny nofo na amin'ny fanahy, ka tanteraka ny fahamasinana amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Teny fikasana, teny fikasan'Andriamanitra be dia be. Vakeo tsara nge ny Baiboly tsy tambo isaina izy ireo. Fiainana mandrakizay, fanoloran-tena, fiainam-panahy, fiainanao ara-nofo, ny fianaranao, fidiram-bolanao, fivelomanao, fahasalamanao, mombanao rehetra, fiarovana anao. Tsy hitako hoe ao daholo efa nampananten'Andriamanitra nanome teny fikasana mahakasika ny fiainantsika rehetra. Alleloia. Fonianan'olo tena ho an'ny tompo dia lasa nieritreritra ihany. Dia ahoana tokoa moa zany ny anina hoanina? Ahoana moa zany rehefa tsy manan-katokona intsony? Dia ahoana re zany? Dia lasalasa mborona mihitsy ary tena nametraka fanontaniana sy baraingo tao anatin'ny eritreritra zany zavatra zany. Tonga tao amin'ilay toerana ray tokoa. Dia akory ny atairana sy ny agagana? Reto le mpino mitangorona aminao dia mangataka, ianao indray no angatahany. Pastera, mpavondreo telo kapoka aloha fa efatra malo fakomalo zao tsy nisy atokona vomangana natao tetika. Neti-patsorany ianao dia nanome joro vavolombelona tany iny anankiray iny. Reto koa nisy tonga ihany koa. Pastera, ampisambory arivo aloha fa tena misy ohatr'izao manavinavo le zazakely ohatr'izao. Neti-patsorana koa ianao dia mbola nanome, mbola nisy hozaraina. Joro vavolombelona tombonay mpijoro vavolombelona tsy momba an' Jesosy fa momba ny hoe mandehanao amin'ny pastera rehefa sahirana, rehefa miana ao amin'ny pastera. Isambotra vary ianao ao amin'ny pastera, indram-bola ianao ao amin'ny pastera, misy zavatra tadiavina ao amin'ny pastera. Iny koa tonga avy ihany koa le rempianakaviana anankiray, ao pastera, mba ampiramo sira aloha fa tena tsy sira mihitsy ato an-trano. Boka firehetra eto amin'ny faranao raha ty lany ny vatsy, lany ny vola, lany ny vary, vola manify. Andriamanitra anahoana rety teo voatadidiko le teny fikasana. Tsinjovo ny voro manidina eny amin'ny abakabaka, tsy mba mamafy reny na mijinjy, tsy manao pointage any ampiasany reny, tsy manana fiche de paix. Fireny tsisy latsaka amin'ny tany zany na dia ray aza raha tsy efa sitraky ny ray zany an-tany, mihoatra noho ny tsitsina ianareo. Nangorakoraka ny foko, endrety iza ty adalako, lasa taky teny fikasana. Nanomboka tamin'izay ny anarako fa io teny fikasana eo azo ifikirana amin'ny fotoana rehetra. Alleluia.
ho anao koa ninninna zavatra teanao lalovanao asadiny mihitsy misy teny fikasana ny zavatra rehetra fa zao zava-miafina le teny fikasana ny fanamasina tena rehefa manana teny fikasana ianao de okenao anadio ny tenanao afaka amin'ny falotona rehetra na minofo na mifanahy de atanteraka ny fahamasina amin'ny fatahorana an'Andriamanitra fa ho hitanao mahatoky amin'izay nylazainy Andriamanitra. Alleluia. Rovitra ny skobidoako tao amin'ny toerana ray tonga de netiko tao am-piangonana efa misy masony ny voditongotra Jesosy io reo ny skobidoako reo izy reo de sahanao ve Jesosy ny ampitondra anahy skobido io mandeha miantsena ery amin'ny épicerie ery nefa zampanomponao adiny ray tao rinany vavahako nandalo avy any reto mpampianatra mpivady paster inona moa ny loko tiany paster arakaraka ho aho fa loko inona décoration sa inona ohatra hoe skobido ay mangamanga na maitsomaitso tonga de nanao alleluia le ser alleluia fa hoana vidy skobido zay ho anao de ozy hoe niadevitra be zay mivady teny andalina hoe tiamy paster io tsy tiamy paster io tiamy paster io tsy tiamy paster io raha mba fantany matsy fa valim-bavako aneny ny atongavany eo ary teny fikasana ny takiko tamin'ny tompo alleluia. Am'le ianao tsy manana pataloha firy fa pataloha anankiroa ny fandimbiasana de le entina mandohalika foana de nisy masony koa ny pataloha eo amin'ny lohalika le mandohalika foana ny olona matory amin'ny alina fa za kosa mampatsiaro an Jesosy ny teny fikasana eo ampandoalehanao am-piangonana Jesosy eo so ihany fa mba mbola misy an'ity pilipitra azo ty manakotakona ny mason'ny patalohako fa raha le estrady reny de tonga de mivandravandrany amin'ny mpivavaka rehetra ny mason'ny patalohako zay mahatsara misy ilana kely ihany any ty zavatra ty mba takona ato aloha zay takona satria eto tonga de eto amin'le lohalika mihitsy ake le zavatra fa mahatoky amin'izay nylazainy Andriamanitra maninona ny tsy mitateraka ny teny fikasany raindray noho ny tsy fahamasinana noho ny falotona noho ny fahotana voasaka n'Andriamanitra tsy hatanteraka ny teniny anio amasiny ny fiainanao amasiny ny tenanao dao amasinina ny fiangonana fa rehefa manamasy tenitsika ho tanteran'Andriamanitra zay nylazainy tovy amenina mafy be zany be de be ny azo ambara fa sokafatsika farany Josoa 3:7-5 de ho fitinina de hivavakitsika Josoa 3:7-5 ary Josoa tamin'ny olona manamasina ny tenanareo fa raha pitso de anao fahagagany eo aminareo Jehova. Alleluia. Mila fahagagana ny tokantranonao, mila fahagagana io fahasalamanao io. Andriamanitra de teanao fahagagana eo amin'ny fiainanao. Alleluia. Marina nge zany lazaiko zany e, teanao fahagagana eo amin'ny fiainanao izy. Ahoana reno atao mba hatanteraka zany e? Tsotra, amasiny ny tenanao, amasiny ny fiainanao. Alleluia. Alleluia. Eritrereto nge ty zavatra tao amin'ny tokantrano anankiray. Izy ireo de miaina amin'ny fivelomana isan'andro.
fivelomana isan'andro. Miasa karama manao zavatr'olona, zany hoe asangady a le rangahy, dia le vadiny a dia manao asa tanana, manao an'ireny a ino ty baolina, seza baolina pofo vita amin'ny herana sy ny zozoro reny, ohatr'izay foana. Dia mivavaka izy ireo, zay foana ny fiainana, ohatr'izay foana ny fiainana. Dikan'izany a olona tena somary sahirana ara-pivelomana, ary tsisy a resaka assurance sy ny sécurité sociale zany mazava ho azy tsisy, satria raha sanatria marary le raim-pianakaviana tsy afaka mitady vola dia olo bloqué eo a, ary dia tahaka izany foana. Vavaka izy ireo a manompo an'Andriamanitra ary tena mahatoky, miezaka eo amin'ny fanompoana ny tompo, tonga ny fivoriana andavanandro dia tonga ao an-tranon'Andriamanitra, dia ohatr'izay foana. Fandray andro izay a nisy fampianarana momba ny fahamasinana natao amin'ilay fiangonana, dia tena nandiny tena tokoa izy ireo, dia samy nangataka amin'ny tompo hoe manamasina ny fiainanay Andriamanitra, manamasina ianao. Le hoe firosoana ao amin'ny fahamasinana dia ohatrany hoe firosoana ao amin'ny fahamatorana ara-panahy bebe kokoa, fifamatorana sy fifanakekezana bebe kokoa, misimisy kokoa amin'Andriamanitra. Dia ndray andro a nisy fitahin'Andriamanitra azy ireo zay, satria maty a lay rangahy lehibe teo amin'ilay tanàna, dia ireo zanaka avy aty an-drenivohitra no tsy maintsy nikarakara ny tany a tany amin'io toerana io. Dia rehefa nandinika teo ireo zanak'ilay rangahy lehibe maty, ka nakanaka renseignement zay mahatsara an'le hoe mivavaka sy le hoe tsara laza. Rehefa maty passeport zay manko a, na dia mba ho ary ny finiavana ny tsara dia maty ny passeport. Fizy indray dia tsara passeport teo an-tanàna, raha mitady olona tena hoe matotra mahavita asa tsara, ihany natsoina, dia natsoina izy mivady. Zao a zay mety indray mandeha isam-bolana ny tonga aty, fa dia mba apetraka aminareo ny raharaha rehetra, dia ty a ohatr'izao, ty ohatr'izao, dia tonga dia vatakarama nomen'ilay taranaka ilay rangahy lehibe io, dia nahazo vola misimisy kokoa izy ireo, mihoatra noho ny fandrainy a isan'andro, satria karama tonga dia aparitra. Vokatra izay zavatra izay dia lasa izy ireo nandeha hoe ndao mba hividy fitafiana, dia ndao mba hietsentsika vidy fitafiana tany. Dia andalo tao am-piangonana, pastera mba eto mbavaka fa mba handeha tsena, handeha vidy akanjo. Lasa tokoa, lasa tokoa. Dia ny zavatra niseho a verina avy any izy ireo, dia nitoy tamin'ny asa, nitoy tamin'ny asa, nitoy tamin'ny asa. Dia naka-hevitra teny am-piangonana ilay renim-pianakaviana, pastera itony akanjo itony moa zany tsy mampaninona ve tonga dia anaovana, fa raha ny feofeo iananay manko dia hoe rarahana fanafotony tony avy any ampitany a, dia tonga eto amin'izay a, dia atahora raha hitondra aretina. Dia hoy anteny hoe tena izany mihitsy, sasana aloha ireny, zay vao pasohana dia anaovana. Rehefa ny sasana le fripery dia tena akory ny agagana, nisy vola tao amin'ny doublure-n'ilay blouson anankiray, vola vahiny zay niorongorona, ary tsy tsapa mihitsy ilay izy a raha tsy teo am-panasana azy. Inona ary zany, tena voaka avy eo. Ka olona ny ambanivohitra moa hitanao ihany tsy dia mahafantatra ary tsy dia mahalala hoe zao no mahakasika an'ity, zao no mahakasika an'ity. Dia nitehiriziny tao ilay izy,
dia vita ny sasalamba tonga ny alady paster inona mbadikan'reto taratasy reto sy reto soratra reto jerena amin'izay navoaka ny avy any vola le izy tsy vola kely ho an'izay mahatadidy zany dolara canadien zany zany livre sterline zany manany ma izy azy jerena teo ka nijerena teo ka nijerena teo totalin'le vola enitsy ariary tamin'izany fotoana zany teo fo ny tanaka vava tena dia tena vola ve reo vola reo vola reo eritrereto sara tokatrano ny aina tao amin'ny karama journalier mivetivety eo nahazo 3 millions d'ariary goavany zany vetivety eo nividy omby vetivety eo nividy sarety vetivety eo nividy tanimboly vetivety eo voasolo tafo fanitso tafo bozaka napetraka Andriamanitra amin'ny toerana saza azy ireo mpanompo ny tsopo nanamasy tena natahotra azy ireo tsy mizatavan'olon'Andriamanitra raha lasianabavy tsy haiko ary tsy fantatro fomba hoanany mety hitahin'Andriamanitra anao fomba hoanany mety apakaran'Andriamanitra ny nivoanao fa ny fantatro fotsiny androany raha manamasy tena ianao anao fahagagana ho anao izy alleluia inona mba fahagagana ny rasanao zao inona fahagagana ny rasanao mba vita trano manamasina tena re inona fahagagana ny rasanao mba azo fiarakodia manamasina tena inona fahagagana ny rasanao mba ho voavozy ny fianakavianao isy fifoasanao ny fianakavianao manamasina tena inona fahagagana mba tiatsika ho hita atao fiangonana andao anamasy tena e andao anamasy tena ny vavaka ny tenin'Andriamanitra reo no mitondra atsika ho amin'ny fanamasinana hoy ny boky ny Timoty voalohany 2:4 hoe amasiny ny tenin'Andriamanitra sy ny vavaka rehefa mivavaka foana ianao mifampirety saka mitompo matetika fa ny ray aminy tena mifanerasera aminy miakatra ho azy ny taha-pahamasina fatra amin'ny fahamasina rehefa mihaino tenin'Andriamanitra mamaky tenin'Andriamanitra makato tenin'Andriamanitra foana ianao Jesosy teny vavaka amin'ny Jaona 7:7 hoe manamasina azy amin'ny fahamarinana fa ny teninao no fahamarinana dia masina ianao mihamasina amin'ny fiainanao ny rano Jesosy dia manamasina Hebreo 4:4 rano sy lasy ny lavenim-bantotromby-vavy no afafy amin'izay fanadiovana ny nofo tsy mainka avany raha son'ny Kristy nanatitra ny tenany tsy manatsiny ray mandeha teo amin'ny azo fijaliana no adio ny feritreretanareo ho afaka amin'ny asa maty amponina an'Andriamanitra velona ny rano Jesosy manamasina fanamasina manamasina ataontsika hivavaka androany amasino ao Andriamanitra amasino ny fiainako mazava be le teny tao amin'ny Hebreo 2:4 zay tsy manam-pahamasinana tsy ahita ny tompo rehefa tsy nahita n'Andriamanitra tetỳ ambonin'ny tany nandrity ny fotoana fandalovana tetỳ tany fivahinianana tsy azo antoka ahita n'Andriamanitra any amin'ny fiainana ny akoatra dia any amin'ilay mandrakizay tsisy lanitra ho an'ny olona tsy manam-pahamasinana tsy mba hiditra ao mihitsy zay tsy masina ny boky mifanambarana masina ny lanitra veny voninahitra ny ote tsy ho tafiditra any mihitsy
dao tsika hanamasy tena, dao tsika hanamasina amin'ny fiainatsika. Dia mandeha nisy an'ireto olona namonjy lanonana teo amin'ity tanàna anankiray. Lanonana zao tontolo zao fimamona, filalaovan-dratsy ary tena falotona, fahavetavetana. Reraka izy ireo tany amin'ny roa maraina amin'ny ray maraina. Dia nidaontsika ody, fampitoana avy any raha efa da andeha ody. Lalana mody mandeha lakana. Dia efa fampahery teo, tonga tao anaty lakana ihany. Nafinaritra iny a, dia samy delira teo. Da hoary andeha ody amin'izay. Dia nivoiziny ty lakana ka nivoizina ka nivoizina, nivoizina. Lasa ny adiny ray, adiny roa, adiny telo, mbola tsy tonga ihany, mbola tsy nanangasanga akory ny fitodiana, mbola tsy nety tonga. Fa hoana ary nanomboka miamisava ny amamona. Ory zalahy, efa ela ihany ange zay mivoizan'izay e. Maninona tsika zany totry ny lasa lava be, lavitra be le fiampitana. Fa hoana maraina ny andro, mbola mivoy ihany fa tsy hita zay fahatongavana. Efa nisava ny toka, afaka ny amamona, nitodika. Haikay le lakana mbola mifatotra. Mbola mifatotra. Firifiry moa ny olona, mieritreritra andeha lavitra, mieritreritra ho any an-danitra, mieritreritra no any amin'ny fiainana mandrakizay. Dia niditra sy nametraka ny tongony ao amin'ny lalan'ny fivavahana. Dia nivoy herintaona, nivoy roa taona, nivoy folo taona, nivoy. Le fiainana nefa mbola voazony ny ota, voafatotry ny faharatsiana, voafatotry ny karazam-palotona rehetra, karazanota rehetra, mbola misaringotra, mbola mamatotra. Dia anara mivoy fa sur place fotsiny. Eo ihany, ho avy ihany Jesosy fa mbola tsy hita zay afaka. Ho tonga ihany ny fahataperana zao tontolo zao epitany amin'ny fitsarana farany. Fa mbola eo, mbola mifatotra ihany. Fotoana mety ty arivo ty, ndo anapa-kevitra, anamasina antsika ny Andriamanitra, anamasina ty fiangonana ty any Andriamanitra. Andaontsika hivavaka androany, ny rano Jesosy andevina ny karazanota rehetra, ny herin'i Jesosy andevina ny karazam-paharatsiana rehetra. Ifona ho an'ity fiangonana ty tsika, dia hivavaka eo anatrehan'ny Tompo, ary angataka hoe Tompo, amasino ny fiainanay, amasino izahay, amasino mba ho masina ho anao, ary eo anatin'izany a dia ny Tompo mihitsy ane hitondra fanamasinana ho an'ny fiangonana. Dia ho masina, tsy misy tsiny, tsy misy petina ane Jesosy mamonjy.